raha amin'ny malala mpifaliana zontsika miainy ten'andriamanitra indray indrindra amin'izao alarobia masina zao raha zay ny ilazana azy ny am'terinandro masina ity ny azontsika mafantatra ny sitrapon'andriamanitra ny amin'izay tokony ho aintsika koa eo fanompoana azy ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindrampo ary ny fiadanana avy amin'andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tombontsika amen. Alarobia 9 aprily 2022 ibanjinantsika ny lohateny manao hoe velona ny tompo. Andeha ry havana hidera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Andriamanitra niderako ny teniny, Jehovah niderako ny teniny, Andriamanitra nitrokiako ka tsy mba tahotra aho. Inona nataony olo amiko? Nivaha taminao Andriamanitra dia anaty raha fanampisaorana ho anao, fa efa nanavaka ny fanahiko tamin'ny fahafatesana ianao. Eny, nanavaka ny tongotra ianao mba tsy ho solafaka. Andehanako anatrehan'Andriamanitra amin'ny fahazavany velona. Amen.
hivavaka isika. Andriamanitra manana kianja manokana ionanay aminao ianao ary velona mandrakizay ka mitondra fahavelomana sy manafaka anay satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Andriamanitra tsy toa. Mideranao ary izay Tompo, mankalazy mivoninahitra sy naranao satria Andriamanitra masina ianao. Ary dia mahatsiaro ny tenina koa izay fa tsy tanteraka noho ny fahamasinanao koa manatonao paditra iteny. Mamindra fo aminay ary mamelahany elikay no niavitra nentin' Jesosy Kristy ho anay teo amin'ny andro fijaliana. Tompo, hamakisain'ny nofinainy izahay dia tareo amin'ny fananao masina mba mantarina ny sitraponao fa Andriamanitra velona ianao ary velona koa izahay ao aminao. Aoka hitombo ny finoana ianao ilay masina. Anaran'i Jesosy Kristy Tomponay no vanay izany mivavaka izany. Amen. Rehana malala ny nofinainao antsika amin'ity unité dia hitanao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo 420 ny andiny voalohany ka hatramin'ny 7. Nivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Endre ny fahatsaran'ny taberakelinao Jehovah tompony maro. Manina sady fontona alahelo ny kianjan'i Jehovah ny fanahiko. Ny foko sy ny nofoko miobana Andriamanitra velona. Eny, ny tsikirety mahita trano ary ny siditsidina mahita akany ho azy ametrahany zanany. Dia ny altaranao Jehovah tompony maro, mpanjakako sy Andriamanitra. Sambara izay mitoetao tranonao, hideranao mandrakariva izy. Sambara izay olona manan-kery avy aminao, ao am-pony ny lalana. Raha mandeha mamaky ny loha sabaka izy, dia ataony misy loharano izany ary ny loha orana manaro mpitasiana azy. Miampiery eny am-pandehanana izy. Samy miseho anatrehan'Andriamanitra anjiona izy rehetra. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Rehana malala ao aminao ny fiadanana, dia ny fiadanan'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika ilay velona. Nofinainao antsika ny eo vakina tamintsika teo, Salamo 4:20 ka hatramin'ny 7. Dia salamo laza ny alahelo ny tranon'Andriamanitra. Voalaza manokana etiny hoe manina sady forotiny alahelo ny kianjan'i Jehovah mifanahaka. Koa ny olona tsy mahafony fitoerana masina dia manambara mazava ny hatsarany. Zany avana. Ny olona tsy mahafony fitoerana masina dia manambara mazava fahatsarany. Endre ny atsara ny taberna kelinao Jehovah tompony maro. Taberna kely dia naorina tany amin'ny hefitsinay tamin'ny taona 120 talohan'i Kristy. Toerana masina vita tamin'ny hazo sarobidy sady mateza. Talohany nahavitany Solomona ny tempoly dia taony napetraka ireo fanaka masina sasany. Maro endrika hita maso maneho ny fahatsaran'ny taberna kely, manampy amin'ny fahazotoana mivavaka ny fisian'ny toerana manome voninahitra ny Tompo. Mandraisa anjara amin'ny fampizarana fisarihana ny olona any ivelany. Hijery ny hatsaran'ny tranon'Andriamanitra. Izao koa ry havana, ny olona tsy mahafony fitoerana masina dia izao mahatsiaro alandava sady manina azy fatratra. Manina sady votona alahelo ny kianjan'i Jehovah mifanahaka. Noho ny fitiavana ilay toerana masina dia tsy afaka tsaina ireo mombamomba azy, ny kianjany, ny altarany, ireo fanaka ao aminy. Manarika antsika amin'ny alalan'ny fanompom-bavahana ny Tompo ao amin'ny fitoerana masina. Rehefa manalavitra ireny toerana ahafahantsika miaona amin'ny manokana ireny isika dia toy ny manalavitra azy ihany koa. Jesosy dia tsy vitany manina ihany fa tena tamana tao amin'ny tempolo. Zava-dehibe izany. Ny olona tsy mahafony fitoerana masina tamana ary mitoetra ao. Izany koa ry havana ny hevitra eto, sambara izay mitoetra ao amin'ny tranonao ny andiny vahivatra. Toerana ivavahana, anaterina fanatitra, etsoina ny Tompo, ifandraisana aminy, hiderana azy ny tranony, toerana mahatamana satria anomanana antsika koa ho any amin'ny lanitra izay fanomany Jesosy Kristy. Ry havana malala, zava-dehibe izany, raisan'ny ten'Andriamanitra izany, anehoana ny fahaveloman'Andriamanitra izany, fahavelomanao koa anatanterahany teny aza mafony fiarahantsika miango. Ho voninahitra Andriamanitra izay ihany. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo, misaotra no mofinaina ny menao anay izay milaza ny mpino malahelo ny tranonao, izay manambara mazava ny fahatsarany, ary dia mahatsiaro alandava sady manina azy fatratra, satria mahatamana ny toetra ao. Tompo, sitrandro ireo marary ka omenao fanantenana ho amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana maindrindry ianao, kotoany ny asa fitsaboana. Ampirizinao ireo azony manjoa ary ivonjeo ireo maresikiola sy ireo sahirana, sinjovanao ireo ny pigajana ny tsoa. Teo ny fihazakazanay amin'ny asa manjara, amin'ny fianarana, tokantrano, ary ny fikasana tsara rehetra.
nivavakay dia toy ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay zay efa nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe raha na eo zay ny an-danitra ao masiny anie ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho tahaka ny an-danitra mihona an'io zay anona sahaza ao anay ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay zay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isa fotoana ry avy nandritsodrana todra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Andriamanitry ny fiadanana izay nitondra an'i Jesosy tao amintsika mpiandro lehibe hiala amin'ny maty, mitondra rano fanekena marak'izay, izay nay tanteraka anao amin'ny tsara rehetra anao ny sitrapony ka hiaso anatinareo izay kasitrahany eo masony amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.